Za zany reto a, rehefa nataoko ny famakafakana dia ny zavatra rehetretra tsiriritin'ny sipa amin'ny bandy, ny critère rehetretra tadiavin'ny sipa amin'ny bandy a, dia misy amiko daolo daolo daolo. Hoe inona ny zavatra itiavan'ny sipa anakiray bandy a, inona ny itiavanareo sipa bandy a, dia misy aty amiko daholo le critère rehetretra. Ah, inona moa zany? Afaka mandray stylo nareo a, de soraty, na azonareo soratana hoe ny ahy kosa akia inona moa zany ny nitiavako bandy na de zao ny critère, hoe zao ny masintona ahy amin'ny bandy anakiray. De misy amiko daholo le izy. De aleo ary zany a, ataontsika amin'ny resaka basique, physiologique, besoin physiologique. Io moa zany amin'ny pyramide de Maslow ihany zany ny engana. Ataontsika amin'ny farany ambany le izy a, de miakatra, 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 miakatra hatrany amin'ny spirituel, hatrany amin'ny rehetrarehetra any ambony any, fa basique zany aloha zany voalohany. Ary tsisy afaka handà mihitsy nareo na efa tapitra le video a, de teneninareo hoe marina zany tenin'i Lery zany sa tsy marina, fa ny zavatra tadiavin'ny sipa rehetrarehetra amin'ny bandy a, de misy amiko daholo. De amle basique, inona moa zany ny vola? Be dia be mety miteny hoe za rangahy tsy intéressé amin'ny resaka vola zany, fa nenahy le bonté intérieure no te-, inona moa zany, beauté intérieure no tiako, tadiavako bandy za tsy attery amina vola, fa vola aloha, vola aloha zany voalohany, bandy manam-bola no tadiavin'ny sipa. Ka za manam-bola, le manam-bola eto a, de zao, za afaka mitondra anareo a, nareo sipa, hoe manao vacances any Los Angeles, afaka mandeha vacances, manao mandeha croisière tsika ein, afaka manao cocktail en amoureux, sunset, soleil couchant sur un bateau de croisière. Azontsika atao zany. Raha zany le mba fanirianareo hoe ah za raha miaraka amin'ny bandy de mba misy bandy afaka mitondra anah mandeha vacances mitety zao tontolo zao, ananako zay vola zay, ananako zay vola zay. De avy eo a le bandy mitondra anareo amin'io a, tsy le bandy hoe haka chambre ary amin'ny Zafimatratra na haka chambre ary amin'ny Fanjava, De zay fa le bandy manambola afaka mitondra anareo, ohatra ataontsika hoe makany Sainte Marie, makany inona moa zany, makany Taolagnaro, ohatrohatry zany, de za manana an'izay vola zay. D'en plus mahay mampiasa tsara le vola, hoe mba zavatra hoe mba cocktail amina toerana milay be na ohatr'izany a, na amoureux a, ohatr'izany amiko amiko teo, fa tsy hoe misy bandy manam-bola fa tambamboatra be, tsy mahafantatra ireny, bado be, misy bandy manam-bola fa bado be, nefa tsy zay le tadiavinareo, fa le bandy ohatranay zao, le mba romantique, afaka mandehandeha ohatr'izany. De avy eo a, resaka vola zay ihany a, za afaka manome cadeau. Ohatra hoe afaka manome mividy zavatra Dolce Gabbana, Chanel, tsy haiko inona daholo ireny rehetrarehetra ireny, Louis Vuitton, afaka mividy sac Louis Vuitton anao aho. De inona koa? De ny sipa za ohatra hoe any Madagasikara, sipa mirefy bandy manana vam, za manana vam, manana vam afaka mitondra mandehandeha, iny no teneniko hoe manomboka amin'ny basique, de avy eo a ny sipa koa tia bandy malaza, tia bandy malaza, io na nafatifatina artiste ary fa hoe malaza fotsiny de reven'ny sipa, ny sipa tia attiré amina bandy malaza. Za bandy malaza. Iza no tsy mahafantatra an'i Koto eran'izao tontolo izao? Tsy haiko na misy minia tsy mahafantatra miteny fotsiny ah raha Facebook nge mampatala lava zao. Za ze toerana alehako retraretra na tany Canada na tany Norvège na tany retraretra tany nalehako tany Afrika tsisy tsy mahafantatra ahy le gasy. Hein, d'ailleurs koa moa za koa tsy hoe Facebook ihany fa mandeha amin'ny télé any any Madagascar manao débat présidentiel reny an. Bandy malaza ny tian'ny sipa dia za le bandy malaza. Ah. De avy eo koa ny zavatra tiatiany sipa de bandy artiste, bandy artiste ny tiany, ka za artiste de misy hiteny hoe ah, artiste ao zao zao zao, ah za mahay mitendry gitara, n'inon'inona accord na hira eran'izao tontolo izao na inon'inona io a, za afaka mitendry azy. Ohatra sipa tia mivazovazo, tia mivazovazo, ohatrany hoe ataontsika hoe te hira Mimoza izy na te hira Itiavako Anao ny Bessa, de ataoko zay. Te hira Bassesse izy, ataoko zay a. Te hira Salegy izy, ataoko zay, tendreko daholo zay. Te hira vazaha izy, te hira Mariah Carey izy, Promise Me a, ny iza moa, Beverly Hills Craven, haiko daholo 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 ny hira vazaha rehetrretra standard, haiko daholo daholo. Na hira tsy fantatro ara de nanao fa tsy hainao fa zero zero. Au pire des cas maka inona moa zany, mijery corde amin'ny internet de tonga ataoko daholo. Ka zavatra tian'ny sipa zany hoe bandy artiste, ay moa samy hafa le hoe artiste, le hoe ah reny ry Leonil reny, ry fatifatina artiste reo malazalaza tian'ny sipa reo zany tiany de tiany, fa le côté artistique le teniko hoe afaka mivazovazo zay toerana le rehetrretra. Ary za mety tsy fantany olona, fa tsy fantany sasany, fa za MP3 ny fiantson'ny olona zay mahafantatra ahy, fa tena raha vao mireva ndre mireva amy gitara de tena nininona zay revenao eo, na maleo io a, na hira côtier io a, na hira international io a, nininona MP3 ein. Sao de taraiky lava be amin'iny nefa rehefa mbola be dia be zavatra tiako tenenina ato. Bandy artiste ny tiany. De inona moa ay, saika alefako any amin'ny farany le resaka hoe physique, hoe beauté physique, fa aleo alefako any lizy satria manjary famadika am'le resaka intellectuel rehefa avy eo. Physique, za bandy inona moa zany, 1 mètre 80, lava ranjanana. Mety tsy revinao le bandy mainty, fa misy ny sipa tia lehilahy joby, ary misy miteny mihitsy ao amin'ny message ao hoe na tena tiako mihitsy anao ty lehilahy joby a, lava ranjanana. Zay mahatonga an'le Koto lilahy mahitso ambo, satria any amin'ny tany mbola tsy tonga ny fanjanahantany, mbola tsy tonga ny vazaha, de lilahy mahitso ambo ale tsara be le reto a. Lilahy mahitso ambo zany, mahitso zany manko mainty zany ny tiany gasy zany, sy mpagasy en tout cas any ambanivohitra any aminay mbola lehilahy mainty ny teny lehilahy joby no tiany zareo. Fa efa tonga moa vazaha de tonga ny déculturalisation, de lasa lehilahy fotsy be no tiany zareo. Fa iny zany a, beauté de toute façon inona moa zany, tsisy standard zany e, tsisy standard d'ailleurs. Inona moa zany, subjectif zany le beauté. Fa en tout cas za zao a, be de be ny sipa tia an'izao physiqueko zao. De avy eo koa tsy fa koa tia bandy sportif, de tia teny sasany ialahy be fibo ve fa sportif tompoko a, 30 taona, 40 taona anatina club sportif, 40 taona, 15 taona nanao basket première division ta Madagasikara, de avy eo nivadika volley, de hatramin'izao mbola manao volley. Anao be kibo zany a, mbola manao. Misy bandy tany amin'ny RNS tamin'ny farany teo, tamin'ny Paka, mbola nahita hoe tena mbola mitany le bandy ty. Sportif ny tiany sipa, za sportif. De bandy sexy, bandy viril. Ny sipa tsy tia bandy sarombavy. Sipa tsy tia bandy sarombavy, fa sipa mitady bandy manana misy testostérone. Testostérone. Ah, bandy sexy ny tadiavin'ny sipa. Ary zay virilité zay ny hitan'ny sipa amiko zay de jerenareo fotsiny, misy volotratra, bandy sexy zany mi-attirer ny sipa zany, fa tsy le bandy imberbe ozy ny vazaha, tsisy volovolo mihitsy, misy bandy tsisy volovolo mihitsy, imberbe, tsy tiany sipa zany. Fa matoa misy volotratra na volombava de zany le bandy tena manana inona moa zany, caractère sexuel secondaire développé. De anontany koa sasany hoe de ahoana zany ny resaka sexe? De efa azo eritreretina angamba hoe bandy lava ohatr'izao, bandy lava ohatr'izao, puissant, sportif, zay ny tadiavin'ny sipa, zay ny mahafaka ny malailay aminy, zay no aleo tsy hiditra am'izay. Sexy, bandy sexy, bandy sexy hein, za koa zay. De anao am'izay rakatra ambonimbony am'izay fa tady hidiny zany. Resaka inona moa zany, physique de intellectuel. Ny sipa de tia bandy intellect en général, sipa bandy mahay. Bandy mahay zavatra, zany zavatra tiany sipa, sipa matetika tsy tia bandy bado, za nefa tsy bado, za un bady intello eh, de indrindra indrindra am resaka connaissance générale, connaissance générale, cultivé. Maninona moa ny sipa no miresaka amiko foana matetika satria zao, za manana discussion, afaka raha ohatra hoe miresaka amiko le sipa, afaka miresaka zavatra be dia be, miresaka politika, fivavahana, resaka mozika, resaka voyage, resaka izao tontolo izao a, resaka botanika, resaka retraretra zany culture générale azo resahana amiko dôlidôly. Misy bandy, bado a, de na bogosy be ary de kamo sipa miresaka aminy satria le bandy ary tsy manana discussion mihitsy. Il a rien à dire, tsisy zavatra resahana mihitsy satria tsy manana culture mihitsy le bandy, nefa le za manana culture. De inona koa zany culture générale, discussion, bandy intelligent, bandy intelligent koa tiany sipa. Ino moa zany, efa voaporofo teto angamba zay zavatra zay hoe inona, capacité d'adaptation rehetrarehetra, za miteny cinq langues, sipa miteny tia bandy mi-speak. De raha ohatra hoe efa miresaka culture générale iny, de ny sipa tia bandy ohatra hoe miaraka mivoaka amle bandy de mba mahafantapatra zavatra. De ohatra zany mitondra ny le sipa amy restaurant, mitondra anareo amy restaurant, de tonga de tsy matahotra le sipa hoe inona ny commandiny eto, inona ny javaka eto, ahoana ny sotra, ahoana ny rehetrarehetra. Za afaka mahafantatra hoe inona moa zany, raha ohatra ka choucroute ny hoanitsika androany a, de vin d'Alsace zany a, Gewürztraminer, inona ny vera ampiasaina am'zany, de Roemer, raha ohatra hoe hihinana an'izao a, de vin blanc Bourgogne, tsy hoe vin blanc Bourgogne, rouge de Bourgogne, Bordeaux a, inona ny vin mety am'ity, Saint-Émilion na Zweigelt na manana connaissance zany a amy resaka inona moa zany hoe andeha hanao voyage anao, andeha voyage, andeha vidy be amy internet, andeha etsy mi-se renseigner etsy Google Map izy to etoa, aiza ny ino moa zany ny site touristique tsara andehanana, inona ny be de be le culture zay zavatra zay davidavy sipa zay, fa tsy hoe andeha hanao vacances de andeha ry amy camping ary, de eo amy camping ao manao barbecue de vita. Fa raha hiaraka amiko anao a, de sûr le sipa raha reo, sûr le sipa fa hoe raha miaraka amy kota mandeha vacances, de sûr fa tsy jabaka ary amin'ny aéroport, tsy jabaka ary amin'ny anarina, fa fantatra hoe iny ry mahafantatra an'izao zao ta zay le connaissance générale zay. De ny sipa koa resaka toetra amizay, tia bandy manana sens de l'humour be de be mihitsy ny sipa, tia bandy manana sens de l'humour, hoe mampome le bandy, mampome zany. Hitanareo ao vao omaly sa afako omaly a, misy any amy 12 000, any amy 15 000, 20 000 réaction a poste anankiray atao, me daholo le rehetrarehetra, me daholo nareo rehetrarehetra me, ary nakabetsahan'ny ny sipa mandeha eto amin'ny pejy a, de le zavatra mampome tena andehana eto hoe vao maraina kosa zany kota, vao maraina de me, afaka ny sorisoratra loatra. Za bandy mampome amy sasy anankiray, fa manana sens de l'humour tena misy fantsiny izy, ka mety tsy takany sipa sasany ambanibany niveau le izy, ohatra hoe anina, fa be de be mifantsy sarcasme amin'ny zavatra ataoko, sens de l'humour a. De ivadika amy resaka ina moa zany, toetra aloha, atao sérieux amizay le resaka. Ny toetra ny sipa tadiaviny, toetra ny bandy tadiaviny sipa, de ny sipa de tia bandy franc. Za bandy franc, hitanareo tsara angamba zany atao mipeza, tsapanareo zany a fa tena franc ary tsy mivilavilaka, tsy mandainga. Koto mbola tsy ary nandainga na indray mandeha teto, tsy nandainga. Mety mieritreritra Koto a ay bandy poerapoera zao, fa tsisy ary nisy lainga teto na indray mandeha teto. Zavatra maro daholo zavatra resahako teto. Raha misy lainga de resaho eo. Raha misy lainga, tsy mandainga ny poerapoera hoe za manana trano an'izao, za manana zao, za manana zao, tsy mipoerapoera am'izany Koto, fa zavatra marina any teny. Raha miteny izy hoe za io miasa amy teny allemand, satria miasa amy teny allemand, ka raha lazana poera zay a, fa ny zavatra marina. Ty bandy franc zany sipa, tsy mandainga mihitsy a, ty bandy bon intérieurement. Koto a de tena bon intérieurement, tsy olona ratsy loha, tsy olona mpialona, tsy olona ina moa zany kizitina na ratsy loha e, fa Koto bon intérieurement. Antanio a zay mahafantatra ahy. Hoe iza daholo mahafantatra ahy na avy hatrany Canada na hatrany France na aty eto mipetraka aty Suisse hoe ahoana io bandy hatrany Mayotte hatrany La Réunion fa bon intérieurement, serviable. Bandy serviable fa tsy fantatrareo zay zay côté anakiray zay. De inona moa zany ny sipa ty bandy sentimental. Za bandy sentimental fa mety tsy kobonareo eto le izy. Tsy kobonareo eto le izy fa ho hitanareo ihany le andro any rehefa tafiaraka amiko eto nareo fa za bandy sentimental. Hay zay ihany angambany. Zay ihany angamba no azo lazaina aloha. Ah, de farany. Ny sipa koa de inona moa zany ny zavatra ty de bandy manana situation hoe afaka maka vady anazy. Za manana situation, za miasa, za mandray karama, inona moa zany tsy karama farany ambany aty Suisse fa karamana olona manana expérience sy qualifié. Za bandy qualifié sady manana expérience zany hoe tsaratsara karama zany, mahavelom-bady aman-janaka. Manana foyer, zay zavatra tadiavin'ny sipa, zay zavatra zay tena bandy manana situation mahavelona. Ah saika adinoko taty amle hoe basique taty, ny sipa any Madagascar tia bandy avy any andafy, bandy avy any andafy importé a, za bandy andafy, za le bandy manana euro, raha averiko tary voalohany tary fa averiko aty farany ndray hoe bandy faka vady no tian'ny sipa, de za zao bandy faka vady, satria manana situation. Manana situation, miasa, mandray vola, manana ny inona moa zany trano confortable, manana fiara, manana rehetrarehetra zay ilaina, manam-bola de vadiable. Zay ihany angamba zany aloha no natao amin'izy a, de mba jejereo a hoe aiza ho aiza le zavatra tianareo anatin'le inona moa zany zavatra hitsiritinareo amin'ny bandy a, zavatra ilainareo amin'ny bandy a. Fa toa misy amiko daholo a! Toa misy amiko daholo a, ny zavatra tadiavin'ny sipa amin'ny bandy. Misy amiko daholo. Ah, sûr daholo de inona moa zany manaova Pentecôte sambatra daholo daholo daholo. Sûr e.